ravina malala ampifaliana no azontsika miona toy zao am'izao sabotsy menotompantsika izao azontsika miainy ny tenin'andriamanitra mahafantatra ny sitrapony koa antsika amin'ity an'io ity koa aminareo zay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy andriamantsika sy mpamonjy ampitomboina ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Sabotsy sy 20 Jona 2022 imajina antsika aloha hevitra manao hoe miaro ny olona ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza riva lisy lokanga, ifo maraina koa aho. Hideranao ny fiainana maro aho Jehova, ary ankalazanao eny amin'ny jetilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra mampitandrina sy miaro ny olonao ianao. Mankalaza sy midera ary manome voninahitra narinao masina izay noho izany fitiavanao anay izany. Tompo, mahatsiaro teny izay fa mpanota, koa mandaliko eo anatrehanao, miaiky eo fahadisoanay, mamindrafo aminay ary mamela ny elokay. Fa namasino, midira ty anatinay, manjaka ty anatinay amin'ny fianona ny teninao, ikana mafisanay, avozanay amin'ny finoananao. Naran'i Jesosy Kristy tomponay.
amen. Ny finainao antsika amin'ity ity ravana malala dia hitanao ao amin'ny epistily ny soratany Joda ny 4:20 mivaky toy izao naran'i Jesosy. Ary ho an'izay marina anareo mba tsy ho tafitohana ary ametraka anareo tsy hanatsiny eo alohan'ny voninahiny amin'ny firavoravoana ho an'Andriamanitra tokana mpamonjy antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika ny voninahitra sy ny fahalehibiazana, ny fanjakana sy ny fahefana hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao trano ny fiadanana, ao amin'ilay Jesosy Kristy ka nomeny antsika no ny fiainontsika ny teniny izy iainantsika ka andraisantsika fanapa-kevitra n'olo tena ho azy. Mifinaina antsika teo, Joda ny 4:20 izay epistily ny soratany no mananatra ny amin'ny fisian'ny mpampianatra sandoka ka nilazany fa miavaka n'Andriamantsika. Miavaka n'Andriamantsika satria nahoana ry havana? Maro antsika izy. Maro antsika izy. Ny teny hoe maharo eto dia milaza ny fomba fiasan'Andriamanitra. Toy ny miazona zaza iray mba tsy ho azon'ny loza izay misy mitranga no hevitry ny teny. Miaro ny olona amin'ny herisetra mety izy ary izany nataon'Andriamanitra amin'ny olona ka tokony ataon'ny olona ao an-tsainy. Andriamanitra miavaka amin'ny asa ataony amintsika izy ary izany nanomezany an'ny zanany ho famonjena antsika. Manafina antsika ao amin'i Jesosy izy mba tsy hisy haharombaka antsika eo am-pelantanany. Izao no izy ary tsy misy maharombaka amin'ny tanako Andriamanitra. Miasa aho ka iza no mahasaka an'izany. Teny famezatoky antsika izany ry havana. Ataon'Andriamanitra antsika satria maro antsika izy ary mampiavaka azy. Izao koa ameraka antsika tsy hanatsiny. Izany koa ry havana io Andriamanitra io. Ameraka antsika tsy hanatsiny. Zava-dehibe izany tsy fananana tsiny eo anoloan'ny voninahitr'Andriamanitra izany. Kanefa dia izany indrindra nataon'Andriamanitra amintsika. Satria tiany sy mahalala isika. Ahoana moa nahatonga izany? Tonga tsy manatsiny isika rehefa voadio amin'ny rahan'i Jesosy Kristy. Tonga tsy manatsiny isika satria ny tsinitsika noho ny fahotantsika dia efa nesorin'i Jesosy ka niraisiny ho azy. Dia indro fa tonga toy ireny tsy nanota ireny iry isika manoloana ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Ary izany ry havana, miavaka isika ary miavaka n'Andriamanitsika manome izany satria maro antsika izy ary koa ameraka antsika tsy hanatsiny. N'Andriamanitra ery ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay manazava aminay fa miavaka ianao Andriamanitra satria maro anay sady ametraka ny olona tsy hanatsiny. Tompo, manolo tena ho anao izay ary manavao ihany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainana rehetra dia tay io ny fanoran-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny famonjena nataonao anay. Tompo, vonjeo ny firenenay, Iasao ny nosonay ka tahiry ireo manaraikitra amin'ny fitsaboana ka hosotranonao ireo marary, ampirezinao ireo manamanjo, anohanao ireo marefisik'olona ihany koa ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahiry ny asa sy ny fihazakazanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanafitra anay, ilay fanitsangana tamaty ary nampiandrina koa ny vavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mihena an'izy ianona sahaza ao anay ary mamela ny helikay tahaka ny namelanay izay mielaka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafany amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry avy nanatsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ny fanantenanany hamenareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny filohanareo. Mba tombonao amin'ny fanantenana no ny sery ny fanahy masina ka hitanao ny tompo ka ambinina sy salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka ny anambinina ny fanahinao ihany. Amen. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.